ny fotoana indray tsika izay rahantsika amin'izao fotoana izao dia ny fotoana iarahanareo amin'ny ambasadary Joaelia. Tafaraka eto indray tsika ny amin'ity andarana isaky ny andro talata sy ny zoma dia fotoana efa nomeko anareo. Tonga izany fotoana izany dia miaraka eto indray tsika amin'ny fanomezam-boninahitra ny Tata Fasy Joshua. Voninahitra moa anazy mianaka iry ihany. Tonga amin'izay fotoana izay tsika ary manonona ny hatsarany Joshua amintsika rehetra izay efa manaraka sy mandroy teny sy ny fampianarana izay henonareo amin'ny radio ny télé internet. Ny télé local moa izany télé tandrify tsy mandeha amin'izao fotoana fa misy olona mihitsy izany izay tsara moa io resaka tsika matapaka lavitra dia mahany mba zavatra dia afaka manaraka izany nareo any amin'ny radio internet, télé internet, ny radio malagasy ihany koa izany. Nareo arahana tsara izany rehetra izany amin'ireo sehatra izay efa nolazaiko teo ireo. Inona indray ary no ambara amin'izao fotoana izao? Ny ho ambarany aminareo indray mikasika ny amin'ny fiorenana tsara indrindra ny amin'izao fotoana hita hoe manahirana tokoa ny zava-misy mahita eo anivony sy tontolo seho sy tontolo so. Fa ny tena tena mitsiteny amin'ireo ny teny izay efa nazavaina tamintsika dia mikasika ny bokin'ny Lioka toko faha amby roapolo iny jerefa tsika tamin'izay dia mbola avetsiketsena ihany koa ny Lioka toko faha amby roapolo jerefa tsika ao raika ambin'ny folo. Dia moa izany somarika ny mijanontsika raha ny fitadidiako izany hoe ary sy tany be ary izany tsy tety manolingana any amin'ny tany maro samihafa ary isy zava-matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra. Eo indray ny anomboantsika ny teny. Izao fanambarana izao dia fanambarana ao amin'ilay fanjakana masina, ao amin'ilay fanjakana tsy ahitana fahotana, torony tsy manota intsony ary manafaka an'io lasa tsy manota intsony. Mihitra koa izay fa izay manao fanamiana nota dia ny sitony no manao an'izany. Tahaka ny Jodasy namadika amin'ny famarinana sitrapony ny tena ao an'izay fa sitraponao manao an'izany tsisy nazo inendako rehefa saiko reny na devoly reny rehefa nivorona zanak'Andriamanitra dia manitao koa ny devoly dia ny devoly po ary isy tany lehibe mosary dia arety mandingana any amin'ny tany samihafa ary isy zavatra matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra. Izany teny izany zany dia manambara fa amin'izao figadonany andro farany izao dia isy amin'izay ny horohorontany lehibe. Io horohorontany kely hatrany dia horohorontany lehibe méga tremblement de terre, zavatra goavana be. Rehetra tsy ataonao zatra hoe andalo fotsiny izany tahaka ilay mahazatra anao fa zavatra hafa mihitsy. Ilay karazana horohorontany hitantsika hoe dia nisy horohorontany no nitarehy, dia nisy an'izao nitarehy, tsy ohatran'izany intsony. Tena zavatra hafa mihitsy satria tsindriana mihitsy hoe horohorontany lehibe, horohorontany lehibe. Daranao izay maheno izany teny izany no misaina sy mandinika. Fa rehefa hamavainao moa izany dia niaza mba tonga aminao fotsiny lizy, niaza menimena izay fotsiny ihany ny ampitaina aminao fa afaka manambany ilay teny daholo izay tena ambany izay efa zatranay horohorontany ka tsy dia mataitra anao izany. Tenao mbola tsy tratrany dia mahazo miteny izany fa rehefa mivoany dia aza menimena rehefa atsakany efa natela ny tany ihany ao. Raha ny bokin'ny Lioka teo ny teny faran'ny izao ny voalaza ato. Il y aura du grand tremblement de terre. Tsy hoe des petits tremblements comme d'habitude zany, des grands tremblements de terre. Izany tena horohorontany goavana mihitsy en divers lieux any amin'ny tany samihafa, des pestes et des famines. Arety mandringana tsy mosary. Ary dia mbola toetsika izy hoe amin'ny teny frantsay ihany. Il y aura des phénomènes terribles
Matoa zany teny Elia mba sadiovany Josoa, tondra teny dada Josoa, dia filazana elohan'ny zavatra rehetrarehetra. Fa tsy manana inona dada Iava, raha laza sy ny heviny amin'ny mpaminany mpanompony. Matoa zany voalaza eto hoe, matoa zany lazaina eto, il y aura des phénomènes terribles. Tena hisy zavatra tena manahirana mihitsy zany, mahatsiravina mihitsy dikan'izany. Terrible zany zany hoe tsy ho zakanao tsony mihaino an'izany, tsy ho zakanao ny mahita an'izany, tsy zakanao ny mieritreritra an'izany, ary tsy zakanao mihitsy na dia nandre an'izany. Des phénomènes terribles et de grands signes dans le ciel, ary dia famantarana goavana ao amin'ny lanitra eo ambony lohanareo zany. Ahita zavatra nahirana mihitsy izany nareo ny diditsy. Zany ny zavatra soratra masina zany raha jerevantsika tao aloha ny teny, nataoko tamin'ny teny frantsay tsy moko izy. Hoe zava-mahatahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra zany. Ohatry izay mbola tsy nahita an'izany. Zay zany. Rehefa mahita zany dia mba tsarovito ny teny. Indana mba mibebaka amin'izay raha mbola afaka mibebaka. Raha afaka mibebaka moa zany raha amin'ny faty Madagasikara dia reo tsy mba niteny ratsy ny fampianarana, tsy mba nanohitra fa dia mihaino fotsiny teny izy, sady tsy nanao izy, tsy nanao fa mihaino fotsiny eny, re mbola misy fanantenana mihitsy. Fa ny rehefa niteny ratsy any Josoa ny fampianarana, dada Iava, ataonao teny ratsy daholo. Ny Elia ny tenitenenao ratsy, aza manantena ny tafiditra ty tsony ianao. Izy ianao iza koa niditra any aminareo. Zay mihitsy le andrasana zay vavanao zay. Zay le andrasana zay. Ianao koa sady tsy afaka makaty raha toy. Ianao izay olombelona kely ve mba hianatra moka vava amin'ilay mpamorona anao? Iza ny namorona anao raha tsy ilay namoaka an'ilay teny hoe aza manota intsony? I Jesosy mpampanotonao ve mba azanao fa namorona anao? I Jehovah sy teve izay nampanotanao foana zay. Raha moa tsy nampanotanao foana hoe izay misy lazaina f'Andriamanitra ka mampanotaka hoe izany no namorona. Nareo zany ny foron'ilay mpampanota fa raha izay kosa tsy mba ny foron' izany sana ty dia sanatra. Izay no foron'ilay niteny hoe aza manota intsony. Ary tsy mba tia fahotana izy, efa niporofona azy. Ary ho an'izay resy lahatra amin'izany teny hoe Andriamanitra tena marina dia tsy mba manota intsony ary tsy miaraka aminy, ary tsy tia olona mpanota izy. Rehefa resy lahatra an'izany miaraka amin'izany dia andanaingana mihazakazaka manatona ny fiangonan'ny Josoa izay misy an'i Elia, dia andany ny soratra anarana batisa. Izay ny didy sy teny omenanao, izay no didy sy teny omenanao, mandehana misy soratra anarana amin'ny batisa. Aty amin'ny fiangonan'ny Josoa izay misy an'ny Ziadiaha Elia. Zao izy miteny aminareo zao. Hitanareo amin'ny sary moa rehefa mandeha ny télé raha ho an'ny télé locale. Raha ny amin'ny teny internet amoko tsy tapaka mihitsy any, ndanany mijery. Ho izay tia jery télé, ndanany mijery fa mipetraka ao ny sariko e. Eny lazana amintsika izay. Fa ny zava-marina dia ny teny avy any amin'ny olo marina no zava-marina. Fa ny teny avy any amin'ny mpanota tsy ho marina noviana. Ny fanambarana omen'ny mpanota dia avy any amin'ny devoly, tsy ho marina noviana mihitsy. Fa ho ravaravana dada Iava Josoa daholo reny aza. Ho atropitena ary nareo ko ino no teneninareo tsony. Fa ny teny mipetraka amin'ity tany ity, amin'ity planeta terre nareo ity, na teny ambony eny ka tsy ambany ety, dia izay nitenen'ny dada Iava tamin'ny alalan'ny Elia irery any. Dia ihany no mahazo mipetraka amin'ity planeta terre ary tsindriana mafy izay. Teny nentin'ny Elia irery any. Hitondra tenin'ny dada Iava, ilay Andriamanitra marina ny teny hoe za tsy mpanota, anako mpanota, mihaino mpanota zany. Ary ny mpanota ho tenin'Andriamanitra dia sady tsy nahita anazy no tsy mahalala azy. Iza zany hitan'irety mpanota reto? Mba teny manahoana zany no entin'irety mpanota reto izay sady tsy nahita an'Andriamanitra fa ary tsy mahalala an'Andriamanitra? Tamito ny asaina daholo nareo ny amin'izany teny izany. Samy mandrefy ny tenany, samy mandrefy ny lalany efa nijorany. Ho aiza ianao io? Ho aiza eo natria zao famarina zao ianao? Ndao atoizantsika ianao ny 22. Dia ho avy zany zavatra zany dia miomany ianao zany. Ary raha tsy mbola tonga nefa n'izany dia hisambotra anareo izy ka hanenjika sy hanolotra anareo ao amin'ny sinagoga tsy ao an-trano maizina. Ka ho entina eo anatrehan'ny mpanjaka sy ny mpanapaka ianareo noho ny anarako. Zany hoe raha mbola sy tonga izany dia efa isany fisamborana sy ny fanenjehanareo. Efa niaraka amin'ny mpianatry ny Josoa zany. Tena samborina izy ary tena nivonoina mihitsy ny hafarany.
niatra taminy teny io. Hoe za efa tsy lasa zany ty voalavo ty fa misy ny mbola ho avy. Hoe tamin'ny andron'ny apôstôly dia mbola tsisy tonga zany zary fiasanareo zany fa niatra tamin'ny apôstôly kosa zay tena taminy. Efa lasa moa ny apôstôly efa maty iny 2 arivo taona zay. Miomana amin'izay ianao fa ho avy amin'izay ty teny rehetrarehetra nalazain'ny Josoa ty. Ka dia ho tonga vavolombelona aminareo zany. 17:12. Andeha toromarika indray moa Josoa amin'ny 17:12. Koa dia aorenao amponareo nefany ny tsy hevitra raha teo izay ho avalinareo dia 5:10. Fa izao no anome vava sy sainanareo dia tsy ho azo ny fahavalinareo rehetra valiana na resena. Zany hoe teny izay omeny Josoan'ny olona zany dia tena sady tsy azo valiana tsy azo resena. Izay ilay teny omeny Josoany amin'ny fotoana farany zany. Teny tsy azo toerina, teny tsy azo valiana, teny marina, mandravaravatra any amin'ny fahavalo noho ny amin'ny fahamarinan'ny teny. Fa izao anomenareo vava saina. Diko tsara zay. Zany hoe ny olona rehefa nanara-ny Josoa voalohany ka hatramin'ny farany tena niady mafy amin'ilay fahamasinana sy ny fahamarinana. Ary namaly an'izany rany Josoa zany. Tsy naiky mihitsy raha tsy mamaly an'io rany Josoa io. Ary miady fian'ny Josoa amin'izay ty natsapany hoe tena afaka mifampitana ary lasa tsy mahay manota intsony. Izay nanome voninahitra zany Josoa zany. Rehefa tonga ny andro farany dia izao nambaran'i Josoa hoe zany me anao vava saina tsy ho azon'ny fahavalo valiana na ho azon'ny resena. Anake ny tenako an'ilay olemba hoe mba hanohitra ny tenin'ny Elia. Mandiny ny teninao. Ianao mpanota io ve ny andeha resaka aminay amina? Ina zany ilay hoentinao? Ary raha tsy mpanota ianao dia tokony tsy miady ianao. Fa matotra ianao hanohitra anao mpanota angena. Aiza misy olona tsy mpanotako hoe hiady amin'ny Elia indray. Omay izy tokony manatevina ny zavatra ataon'ny Elia ary manampy an'ny Elia. Fa matoa ianao miteny hoe za hanohitra anao. Nange zany mpanota ny dikan'izany. Ary ny olona izay faly fa tsara zany hoe tsy manota intsony zany manampy an'ny Elia daholo zany. Fa tsy manampy devoly ihany ben'ny Elia zany. Mampaloza an'izao fanjakana masina izao. Ka aloha mba miteny ihany izay efa be izay nataonareo tany amin'ny devoly izay. Azakazaka nareo raha mbola hanohana devoly foana nareo fa miteny aloha izay. 5:10. Io ka 21:16. Ary atolo ty ny ray sy ny reny ary ny rahalahy sy ny havana matsakaiza ianareo. Ka ny sasany aminareo dia vonoiny hiatra daholo zany. Ka ho halan'ny olona rehetra nareo no ny anarana. Normalako. Ka voateniteny hoe ilay Andriamanitra tsisiko tsy ho halan'ny olona automatika koa. Na ianao mankahala ny Elia, na ianao momba ny Elia, izay sisa ny azonao atao. Rehefa mankahala ianao dia ataovy ny asa mankahala ataonao. Fa tsy mba misy taitra zany, tsy maintsy nataonao zany. Rehefa resy lahata kosa ianao ianara-dia ny Elia, fantaro ny tokony atao. Lasa misaotra anarana amin'ny batisa, manatona ny Elia. Any fiangonana misy any Elia. Raha ty Madagasikara Antananarivo zao dia ty Ambohidrapeto. Raha ny amin'ny faritany hafa dia ny fiangonan'i Josoa. Ary any ampitan-dranomasina ny izay toerana misy fiangonan'i Josoa fa dia hoe arao ilay internet dia misy toromarika foana any. Afaka manoratra anaranareo nareo amin'ny alalan'ny WhatsApp sy numéro io alaina. Etontsika indray ny 9:20. Nefa tsisy overina sika mbola ray eo amin'ny lohanareo azy. Amin'ny faharetanareo no hatananareo ny ainareo. Manana foana faharetana fanasiam-bolonareo raha tsisy overy. Amin'ny teny indray moa dia ohatra hoe voaisa. Teny hoe eo daholo moa zany ny dikan'izany. Tsisy atahoranao natany amin'ny singam-bolonao aza matahotra ianao. Fa kosa ny faharetanao ny atoganao avotazonanao ainao. Ny faharetana. Mila maharitra ianao zany ny dikan'izay. Ilay faharetana izay anananao, io faharetana takina aminao io ny azahoanao ny fandresena. Rehefa maharitra zany ianao dia azo ny fandresena ianao. Izay no voatazona ny ainao. Maharitra ka dian'izao zany dia efa ataovy ny faharetana. Fatokina amin'ny teny, matoky amin'ny teny foana ianao. Arao foana io tenin'ny Elia io. Nampianatra anao ny fahamasina sy ny fahamarinana foana mandeha mahitsy. Tsy mahay manota intsony izay miaraka aminay, miaraka amin'ny Josoa. Tsy dada malala namorona izao tontolo izao. Ny tamaso ny tsy tamaso rehetra any rehetrarehetra any. Iavanao na zany mpamorona zany.
ho azy ny voninahitra mandrakizay. Izatsika indray ny sary nisy tany amin'ny apôstôly fa mifanareo moa ny teny eto. Ray miverina amin'ny apôstôly moa ny ray miverina amin'izao vaninandrontsika izao. Raha mahita ny Jerosalema voahodidiny miaramilina ireo, dia aoko ho fantatrareo fa efa mbe akaiky ny fandravana azy. Efa niseho moa izany tamin'ny andron'ny Titusy Romanina, generala Romanina, nandrava ny tempolin'ny Jerosalema ary nanapotika ny Jerosalema ray manontolo mihitsy moa. Ary izay any Jodea amin'izany andro izany aoka andositra ho any tendrombohitra. Tena roahana mihitsy izany amin'izany fotoana izany Israel izany hoe ana mitsoaka. Fa mbola misy ny fandravanan'ny Israel nefa mbola ho avy. Tena ho tena mihitsy ny Israel. Efa nampianarako antsika efa nazavaiko taminareo iny. Iny ilay voalaza amin'ilay boky amin'ny Aramageddona. Iny ilay voalaza tarikatra amin'ny boky Ezekiela. Izay andao aloha jerevantsika kely aloha. Hoe ny andravanan'ny Israel. Ny andravanan'ny Israel zay. Any no mahatonga io Israel io tena misafiritaka tsy hitantsony izay atao satria miditra amin'ny teny tiry zareo. Amely azy ny jentilisa dia tarihan'ny Rosianina. Izay no mahatonga ny azy arady amin'ny Rosianina izany ry Amerikanina, ry Otanina. Aza miady amin'ireo fa zahatra tsy azo idivana ireo. Ny tenin'ny dada Iavao ao anatin'ny bokin'ny Sefer Torah-ny Jiosy, hatrany amin'ny bokin'ny mpaminany dia milaza mihitsiny. Fa tsy azo atao ninina mihitsy io tenin'io mantsy. I Rosia tsy maintsy hitsangana amelan'ny Israel na tiany tsy tia. Antsika tsara nefa fa ny Rosianina nefa miaraka amin'ny Arabo any antsika miteny izao. Ary tsy faly mihitsy mahita ny ataon'ny Israel any. Mazava ho azy fa tsy maintsy nafika ny Rosia, any Israel mihitsy izany Rosianina zany. Ary akana daholo ny rehetra rehetra. Izay tsy faly ny Israel any. Zao rangeo vakitsika azy izany teny izany. Vakitsika aloha ny boky ao amin'ny bokin'ny Ezekiela. Ezekiela 38. Arahantsika raha ny teny mikasika ny teny hoe amely an'i Jerosalema dia Israel. Tontolo izao efa rahantsika mahita ny eo ary izy. Fa leo arahantsika amin'ny tenin'ny mpaminany efa tany alohan'ny Ehosoa. Fa Ehosoa moa ny mpaminany farany tao amin'ny Israely ihany. Ary faranan'ny Eliavy zao. Eliavy ity amin'ny hafa firenena. Mba tanteraka an'ilay teny eo amin'ny lalàna hoe inosy andra ny lalàny. Dia amoaka fitsipika ho an'ny jentilisa izany nosy izany. Eliazy namoaka an'izay fitsipika izay. Izao efa eninareo izao. Ezekiela 38 noko andiny voalohany. Ary tonga tampoka ny teny Iavao nanao hoe bezan'olona. Manana fia ny goga avy any amin'ny tany magoga. Dia mpanjakan'ny Rosia sy Meseka ary Tobala. Ireo moa izany firenena any amin'ny faritra avaratra dolodolo izany ireo tenenindreo. Mbola mazavaiko antsika ireo fa manaraka fa zareo tavaratra daholo moa izany resahana izany. Misy toerana, misy firenena izay nivian'izy io moa fa manaraka meko anareo daholo ireto ilay firenena ingany ireo. Fa lasa lany andro eto fa io ny resahana fa dia zareo tavaratra izany resahana izany. Zareo avy amin'ny hoe septentrion. Zareo avy any avaratra izany dia ny farany avaratra. Si moa izany reo anatin'ny saritany dia izy ny farany avaratra ireo. Mpanjakan'ny Meseka ary Tobala. Fa maminan'iny amelezana azy. Voaporofo mantsy io Rosia avy eo avy any amin'ny farany avaratra izy. Vakitsika rehefa avy eo. Koa atao hoe ataovy hoe izao no lazainy avato. Indro avy amelanao ary goga manjakan'ny Rosia sy Meseka ary Tobala. Amely izany dada Iavao. Amely amin'ny zareo. Ny antony dia satria nanafiky ny Israel izy. Efa mikoa mivalina. Tarika anao aho. Ka nisy masom-by ny valany ranonao. Any ho taritina mihitsy izany izy hivoaka satria tsy mety hivoaka mihitsy ny goga mpanjakan'ny Rosia ity. Io le président Rosianina farany efa hitsaka. Hitarika anao izy ka nisy masom-by ny valany ranonao. Ny zavatra asiana masom-by mantsy dia zavatra tsy mety mivoaka. Izany io Rosia tsy mety mivoaka mihitsy izy hiady. Mody maty fotsiny eo izy. Na dia efa entsinjo tozoady izy dia tsy mety miady izy fa ampitahoriny fotsiny io. Fa tena zava-doza io raha miady io. Misy dikany amin'ireo izany Amerikanina izany, tsy misy dikany amin'ny Rosia izany. Tahaka ny zazakely miady amin'ny tsy haiko intsony izay lazana anazy. Ohatrany hoe ankizy kely mbola ataontsika hoe 5 ans miady amin'io lefa 22 ans na 23 ans. Ohatran'izany io combat io raha tena mandeha io. Azo atao ninina izany resy izany. Aka mody maty fotsiny ireo. Mahatonga anazy mody maty tahaka ny olombelona any ry. Tsy hoe maty rapi izy toy hoe maty androany. Ka raha mivoaka amin'izao fotoana izao Rosia dia efa ravitra.
hatramin'ny daholo io tenin'ny dada Yavita rehetra io, dia mba tsy hatonga ny sika rehetra mivoaka atao amin'io toerana io. Tsy miseho mihitsy ny famody maty eo. Zany mahatonga ny olona gaga mihitsy. Tahaka ny tao mody resy foana io Rosia io. Aza mba mino an'izany. Rosia izany ve? Sady tsy mety resy zany tsy mety rera. Biby ery io e. Nokeny ny teny izay no mahatonga ny hitanareo hoe tsy tahitra mihitsy izy ary tsy loatra fa tsy ataon'ny olona dia feny ataon'ny olona eo fa izy toezany foana ny azy ary izy tsy tahitra izy. Tao Ebedina ve? Tsy malany eo mpilatany Rosiana zany io. Mihezany fotsiny io Amerikana aza mahavita mitify azy amin'ny bomba nucléaire. Tsy manana noho izany nareo ary ny azy ary amin'ny fitaova Ebedina tsy bomba nucléaire izany. Sao nareo diso adresy zavatra hafa mihitsy ny anana an'ireo teknôlôjia hafa ny anana an'ireo teknôlôjia extraterrestre. Mihezany zareo fotsiny io resaka bomba nucléaire. Hoe mieritreritry io tena mahafaty. Raha tsy tena tsy mahafaty io tena mahafaty io. Fa mbola manana ny mahatsiravina lavitra ny olo ireo. Dia tena ny Amerikana, tsy nanana ny OTAN. Zareo rery manana an'izany. Fa ny tena mahay an'izany dia goka. Efa misy nefa izany teneniko izany. Izay ilay hoe hitarika anao ka nisy masobe ny valany ranonao. Dia tahaka an'ireny biriky ireny izany izy. Ireny moa natao an'izany. Ondra izany. Dia taritina terena mivoaka. Satria tsy mety mivoaka izy satria tsy tia mitakotra ny androny. Ary raha vao mivoaka atao amin'ny toerana misy anazy io ka dia hiala. Dia ravany daholo izay tasindra anazy eny, ravany siporika, nefa nisy koa ravany dikany. Dia iny tsy eke tenao azy mihitsy ry zareo. Aza mitenareo Rosia zatra tsisy fotra izany. Tena vendry anao raha miteny an'izany, tena mihitsy be ny teniko vendry ana. Fantatra anao mihitsy ny zavatra marina any ambadika ery ihany. Izy anao fanganao malala. Matoa za miteny malala. Ary tena miteny marinareo. Nanoro aloha izay. Rehefa tsy inonareo io hitanareo ihany re. Ndana ataovy dia hitantsika toy. Rehefa hitantsika ny valy dia teneny ihany efa avy eo. Ohatra, na ny miteny efa hatramin'ny ela hoe aza miady amin'ny Rosia izany ireo Amerikana sy Rotanina. Ilay hoe maniady be farany. Aza miady amin'ny Rosia izany fa tsy resinareo izany. Io resin'ny Rosia. Fa na ny YouTube raha tsy nety nandefa an'izany tamin'ny voalohany. Raha nandefa any. Fa vava moa izany tao amin'ny komantera izany. Aiza koa nisy resy Amerikana izany. Aiza koa misy resy OTAN izany. Tena olona miteniteny foana mirediredy ianao. Aiza koa ny amarina ty teninao ty. Hitantsika ho fa rehefa hitanao fa marina ny teniko dia mba miverina miresaka aminay tondray ianao. Hoe raha tsika fa tsy marisy Rosiana mihitsy ny OTAN amin'ny alalan'ny Ukraine izay fitaovam-piadiana Amerikana daholo iny ampiasaina hoe ary misy miaramila Amerikana ao. Misy miaramila ny OTAN efa tonga ao amin'ny faritry ny Ukraine io. Efa vaky any ny ady fa mody mampiresaka fotsiny hoe tsy vaky ny ady. Efa miaramila ny OTAN ange ao e. Fa mody mafy fotsiny. Raha tsy zavy hoe Vladimir Poutine naka miaramila Korea ataony direct miaramila Koreana. Tandrety izay ataoko izy mampiditra miaramila hafa tokoa. Efa vaky any ny ady ao amin'ny faritry ny Ukraine io. Mody anaovana terrain fanaovana démonstration na torpedina fa nataon'ny Rosiana fahiny izy. Nalefa ny Rosiana moa ilay oresiniky iny dia trany dia tsisy afaka ny ady tsony. Saingy tsy nandefa tsony moa izy. Ary amin'izao mantsy efa najanjo ireo daholo zany hoe bomba planante iny ohatra tsy dia nalefa ny firy tsony. Fa izany ny tena fandravana nataon'ny Rosiana. Mbola ny tsisy dikany amin'ny operatany rehefa n'izany. Raha mba maheno an'izao teniko izao ny président américain Donald Trump tany dia tsy mila kisakisan'ireo. Io izany hoe koa mahina raha tsy poteny Ukraine. Dadabe ny zareo hoa io e. Zareo ny tsy faly amin'ny Ukraine miady aminazy io e. Avany eny hoa io e dadabe. Fa tereny rehetra OTAN rehetra dia tsy hitan'izareo Rosiana izay atao fa faly eny io e. Dadabe eny. Voatery mamono izy ny amin'ny adalàna ataon'ireo Ukrainiana ireo. Izy raha tena miteny hoe aza manao ino ireo fa tsy mety an'io ataonareo. Dadabe hoe dia hiady amin'ny zafikely ny disa moa ny tokony arisina amin'izany aminao. Ary mamaly daoly nareo fa tsy maintsy ilay zafikely maharisy. Dadabe hoe dia arisiny zafikely. Zafikely hoe fa ngeza be fa tsy hoe mbola ankizy kely. Tsika amin'izay ilay izy ary. Hitarika anao ary ka nisy masobe ny valany ranonao. Dia hoentiko mivoaka ianao. Tsy nitafika ao rehetrarehetra. Dia ny soavaly sy ny mpitaingy soavaly. Samy mitafy marevaka izy rehetra. Dia olona maro be mitondra pinga lehibe sy pinga kely. Ary samy tana sabatra. Miaraka aminao ary ny persianina. Izy ny persianina fanirany ihany amin'izao tsika miteny izao.
angamba vitan'ny Amerikanina sy nizanizany ny afaka niady amin'ny iraniana am'izao tsy miteny zao. Izy ny afaka niady taminy zao. Bomba atomika izy zao fa natonga izy moa tsy efa manana aminao. Fa manana ery zareo. Zany mampianana mihitsy ny Amerikanina sy rehetra hoe odaroany fa sady mandefa bomba reo. Miaraka amin'ny Persianina, ny Etiopianina. Ity fampianarana ity fa tany amin'ny 2003 ty nampianariny ambassadeur-ny USA. Azo aveko kely zao moa izy. Tamin'izany taona 2003 zany nampianatra an'io ny ambassadeur-ny USA dia ny tenako zany. Ilaza mihitsy zany ambassadeur-ny USA zany hoe tsangana ny Etiopianina ary atanjaka ary tena ho voronofo be ao aoriana. Ny Etiopianina zany tamin'izany taona 2003 zany nefa ny tena manta velona, skelety vivante tamin'izany fotoana nivoaha zany teny zany. Amin'izao tsika miteny zao nefa nandalo teo moa zay tamin'ile nefa tao anatin'ny Let's Travel iny. Let's Travel moa ke fa tsy Let's Travel. Let's Travel. Hitanareo tsara ny atanjaka an'izany, hitanareo tsara ny tanjaka an'izany Etiopianina zany. Fa tena lasa première puissance africaine. Manana boina plus 200 amanjatony mahery ndreo frantsy. Ina 130 na 152. Hitako. Yan zay efa tsy tadidiko. 130 na 150 na 60 tadidiko tsara. Maro be zany. Isy manana boina ohatran'izany raha amin'ity faritra Afrika ity. Eny fa nany amin'ny faritra Europeana ary be dia be tsy maharesy anazy. Ny Etiopianina izay efa lasa tena matanjaka dia matanjaka ankehitriny. Ary miaraka amin'reto Rosianina reto, ankoatra ny Iranianina sy ny Etiopianina, dia faritra Afrikanina moa zany tatsika rehefa tafidy kosa ny BRICS zao. Ny ao anatin'ny BRICS zao ny Afrique du Sud. Ary hitantsika sady ny Afrique du Sud sy ny Amerikana efa midisadisa amin'izao tsika miteny zao. Ny pays africain efa manomboka miady amin'ny pays-ny OTAN. Hitantsika ny problème entre ny Algérie sy France. Hitantsika daholo ny problème entre ny Africain sy ny France ty amin'ny Amerikana. Hiala amin'ireo zareo. Ary mikisaka makatia Rosia daholo. Tany amin'ny taona 2003 daholo nampianarana an'izany. Volana mai 2003 novoka nivoaka izany fampianarana zany. Ary voarain'ny olona izay rehetra ny eny fampianarana zany tao amin'ny radio CFF. Mbola tsisy tele tamin'izany. No nivoahany zany fampianarana zany. Ary vavolombelony zany daholo ny olon-keliny Osoa izay efa nivavaka tao amin'ny fanjakana masina tamin'izany fa any anaty kahien zareo zany teny zany. Ary miaraka amin'reto Rosiana reto koa dia Libianina. Samy mitondra pinga lehibe sy firovan-doha avokoa. Gomera koa mba miaramila ny rehetra. Gomera moa zany dia zareo tavaratra kisakisaka mankaty amin'ny atsinanana zany. Tavaratra atsinanana rehetrarehetra reny zany. Ny Togarma avy any amin'ny farany avaratra miaramila ny rehetrarehetra. Ka reto Togarma sy Gomera reto zany le zareo tavaratra. Dia mikisaka aty amin'ny tatsinanana aty zany zareo. Isan'izany zany zareo manodidina ny Rosia tafiditra tamin'izany na Mongol na zao ny manodidina ireo Rosianina reo. Misy ny ankehitriny karta kely aloha e. Efa mba niteneniko any aleo jereko ny karta teneniko anareo. Zay moa zany karta zany karta misy any Rosia. Jery karta kely. Efa jery nefany hoe Afghanistan, Iran, Turkmenistan, Ouzbekistan, izy varatra daholo par rapport amin'izy par rapport amin'Israël dia Kazakhstan. Eny zany zao le firenena tavaratra daholo reny zay. Any amin'ny faritra mankany amin'ny Moscou iny. Dia zareo Géorgie. Eny mahatonga ny Ukraine io tsy kely zareo mihitsy ho lasa ny OTAN. Tsy amiarana hatramin'ny farany io. Adalany ny Lettonie, Finlande, hiala amin'ny Rosia zany. Adalany zany. Be zany le tany avaratra. Hitantsika ny Mongol, Chine zao moa fa mikisaka aty amin'ny tatsinanana. Saingy mbola avaratra daholo na par rapport amin'izy moa. Amin'ny Israël, avaratra atsinanana any zany zareo. Efa presque atsinanana moa reny ka ny firenena tatsinanana dia tafiditra ao anatin'io resaka io. Fa raha tena direct amin'ny izy moa ny
miteny tavaratra mantsy dia tsy misy riperalaina zany i Israel. Ny tavaratra hita zany dia reny hoe Turquie, Georgie anatin'izany, ny Uzbekistan somary aty andrefana efa teo zany. Ka izay zany le tany aty amin'ny faritra avaratra toraka atsinana, makany avaratra toraka andrefana moa dia efa zareo otanina rehetra efa fahavalon-drosy zany. Fanareo tsara sasao fa zato efa miatra ny teny ireo togarina sy gomera iarahantsika mahita io. Zany hoe tafaraka zany ny Afrikanina, ny Arabo, ny firenena tavaratra sy ny tatsinanana entin'ny Rosia daholo. Io zay ny toy teny ary. Dia firenena maro izay miaraka aminao, 15 zany zay. 17. Miomana ka mitova tsara ary ianao. Eny, ianao sy ireo izay momba anao, izay efa mivory eo aminao, ary aoka ianao no hitarika azy. Na ho tia na tsy ho tiana dia hitarika an'izao tontolo izao io izy. Tsy maintsy miongana anao Amerikanina. Tsy mety. Ty ho gendarme du monde tsy monko efa nanoratra teo moa zany. Ireo ary moa tia adalanao ry Amerikanina. Ireo zanao miady amin'ny rehetrarehetra, miady amin'ny Meksika, miady amin'ny Panama, miady amin'ny Groenland, miady amin'ny OTAN namanao ihany ianao. Miady amin'ny rehetrarehetra hoe divanao dolodolo mihitsy. Dia zany raha tsy mandeha makany amin'ny fandravana ny tenanao ihany ianao. Ratsy be ny zavatra ataon'ny Amerikana ty, tenin'Andriamanitra miatra amin'ny tokoa moko. Namany ihany tiany hoe divany. Zao dia miady amin'ny Kanada. Efa Kanada tena akaiky anazy indrindra, ary anisan'ny firenena goavana be, divany. Mila manatona anazy hono nareo Kanadiana fa raha zany eo nareo. Rivo amin'izany. Zany hoe mandeha ho azy amin'izay ary io ilay teneko anareo hoe mandeha ho azy ange ny fanapotena azy tontolo izao e. Izy ihany manapotika anazy io. Tena toko hoe isaka eo amin'ny komandy an'io sainareo io. Dadako izay naniraka any no komandy ny saina. Da Iavano anarany, Iahosoa ilay zanany. Ireo Andriamanitra roa lehibe ireo dia ny dadan'ny Iavà sy ny zanany Iahosoa. Ireo tsy azonareo hidivana zany mpanamboatra ny ireo. Ireo nge no namorona anareo e. Ireo nge no namboatra ny saina e. Ary ireo no namorona ny zavatra hita maso sy ny tsy hita maso. Aiza ny efanareo miady amin'ireo? Reraka maina ireo ry Amerikanina miady amin'ireo mba miteny ireo. Mety amin'io dana mihavana aminy dia vita. Tsy hoe mba afaka elaela vao maty. Fa tsy azo diva ireo areo fa biby aneo areo. Ireo nge ny teny. Nareo nge mitazona baiboly ary laza fampivavaka nareo. Fa ahoana keny tsy alanareo an'itony soratra masina tony? Normal tsy hainareo satria ny mpanotana nampianatra anareo hatramin'izay tsisy fantatranareo, tsisy fantatranareo. Fa tonga Elia avy any amin'ny lantilanty raha ny dada Iavà sy Joshua izay niaraka taminy dia afaka amin'ny fahotana lasa tsy manota intsony. Ny tenin'ilay tsy manota intsony. Fa aza mihaino ny tenin'ny mpampanota sy Andriamanitra tsy izy nampanota anareo. Aza mihaino an'ireny fa voafitaka anareo. Izao ny teny avy any amin'ny Andriamanitra marina ary tsisy fahotana ny miaraka aminy. Tsisy fahotana ny eo aminy. Ny hoe nge, aoka ianao no mpitarika anazy Rosia ny vola zavatra masina. Andany ianao mitova tsara. Ka nga moa tena tsy nitova mihitsy izao Iran zao. Nazo baiko Iran tamin'ny 2005. Voarakitra anatin'ny kahilen'ny olona tao amin'ny Iahosoa daholo zany. Dia ny ondrikelin'ny Iahosoa. Hoe rirany ihany, andany ianao manao fitaovam-piadiana, andany amboariny bombanao. Dia na namboatra bomba nucléaire mihitsy niarany. Dia andana mitova tsara ianao. Mitova tsara zany fitaovana hidivanao. Namboatra bomba nucléaire amin'izay Iran. Tsy mety rava ny IAEA mihitsy ny hatramin'ny farany. Mandraka androantsika miteny izao, raha misy rava tao. Bomba azy ireo manamboatra tsara ny bombany mihitsy ny. Ary izay efa miteny amin'ny rehetrarehetra efa navita izy. Tena miteny mihitsy ny Elia, efa nahavita zareo. Teny amin'ny Amerikanina sy ny OTAN hoe efa manana izany ireo kambony. Reraka fotsiny ireo maniraka IAEA no teny hoe manana bomba ve nareo sa tsy manana. Izy hoe hiteny manana aminareo. Ny tenin'Andriamanitra no nibaiko anazy dia efa manana izy. Ary Elia tena miteny sy manididizina fa misy ao. Ary afaka mamono anareo mihitsy izay nanany eo. Ary tsy iza nanoana anazy tamin'izany fa ny Rosianina. Ary ny zava-doza raha tena manana bomba nucléaire mihitsy izy eo am-pelantanana. Ary manampy anazy amin'izany ny Rosianina. Tena miteny mihitsy ny Elia hoe izao tontolo izao fa zareo mantsy tsy maraka ny zavatra misy ataondreo dia aleo izany miteny.
misy aho. Ery mahita ny losaka mihery dala mandrosoka voky efa niteny zay dia dalala ianao raha mbola sisy toena. Rehefa afaka andro maro dia ho tadiavina ianao. Ramby any aparana. Rehefa tonga any aparana zany dia ho tadiavina amin'izay zany Rosianina zany. Ho tadiavina izy fa izy io no tena tompony sy ny fahefana. Izy io no tena mpandanina. Izy io no tena mpikarakara an'izao tontolo izao. Rehefa amin'io ataon'io miady amin'ny Ukrainiana izy mpiteny Ukrainiana dia avy eo izy miteny fa izy io no tena mpandanina. Afetrina. Ery zany tsy fomba Rosianina zany sanatria adverseraka anie zany. Ao ny adverserany Elia. Zany Elia zany ny adverserany zany Rosianina. Ary ny tena adverserany Elia zany. Ka zany no mitantara aminareo izao nge ireo e. Fa tsy momba an'ireo zany mihitsy ny Elia fa zavatra adverserako ary zany. Fa nareo tsy maharaka ny ataon'ireo fa nareo mijezijezy tany amintsy dia zany mahatonga na miteny hoe mba mihaino nareo fa aza mihaino ny tenin'ny mpanota. Tenin'ny mpanota tsy manjary reny no hainonareo foana fa tsy mba ny teny marina. Mahaiza mihaino tsara. Rehefa afaka andro-bavy ny 15 dia ho tadiavina ianao ramby any aparana. Dia ho tonga any amin'ny tany sy novonjena afaka tamin'ny sabatra ianao. Tadiavina izy zany dia asiana makany Israel. Endao tafiany Israel. Fa samy tsisy faremy Israel ndrehetrako. Indrindra fa hatramin'ny amin'ny Israeliana Gazaoui. Olona tao Gaza natao Gazaoui zany. Olona tao Gaza. 40,000 personnes maty. Triba nisy nangoraka mihitsy. Akosa ny tena tsy mety. Io tao anatena raha namono 1200 ny zareo Gaza. Zareo Houthi zany. Tsy haiko na Houthi na tsy tadidiko reny. Le olona mpiady tao Gaza reny. Hezbollah zao le tarikatra Liban. Hezbollah le tao Liban fa tsy haiko le tao Gaza. Tadidiko mihitsy reny zay. Dia matadity moa zany dia matadivany amin'ny scénario any fa nareo manamboatra ny scénario any reto le anarany dia tsy dia zay koa ny important fa nisy fotsiny zay. Dia raha 1200 no nivono zareo dia tokony 1200 koa nivono tary amin'ny ankilany tary. Fa mba eritreretinareo moa fa hatrany dia 40,000 no dia tsy mataitra akory ny président Joe Biden amin'izany na président français na président Allemagne na président rehetraretra mba niteny hoe mba tsy mety kosa ty fa hajanonareo. Fa vao may moa dia nomena teny foana hoe satria rehefa miteny Joe Biden hoe rariny io dia manaraka daholo rehetraretra hoe rariny io. Hoe miaro tena ry zareo dia miaro tena. Miaro tena avy ianao dia efa misy 40,000 voalohany sivila dia mbola miaro tena anao. Tsy izy. Zany io ara-tsy toetra daholo zany hoe tsisy mandeha marina tsony. Normal. Normal nge ny réaction reto arabo sy ny tenitarika ny Rosia reto rehefa kelikely normal. Ho avy koa normal ny fandringanana anareo satria tena koa zay ho averiny aminareo io tenareo. Omana ry Amerikana fa dia ho averiny anareo io teny io. Nareo tsy matanjaka zany. Zako roa sanatria tsy hoe manambany izan'iza tsy hany. Fa zany teny dadako. Zaranareo ary mba miteny aminareo ny zavatra ho ataon'ny dadanay. Dia mba mandraisa fa napakevitra nareo. Zao sao tanteraka ny teniko hoe tsy haresy Rosianina zany nareo ry Ukrainiana sy ry OTAN sy Amerikana. Io na tsika nahita nge. Gamba tsy fitaovam-piadiana ny Amerikana daholo na lefa nakany. Zao raha moa i président Poutine mbola niteny hoe andao reo tsy tiako fa nodify. Tiany Joe Biden. Alefa sao Ukraina daholo izy ny fitaovam-piadiana nareo. Dia ny fiarovana faramahery indrindra. Fa alefako le orsenika io. Efa ny orsenika iny nge tsy dia makaiza koa. Raha mioritra amin'ny sary maty hoe Satana be iny. Raha iny moa mavita iny tsy dia mavita an'iny ngeny. Mety hoe sary maty na Satana be. Zany ny tena arma destructive zava-dozan'ny Rosianina zany. Izany efanao miady amin'ireo. Fa hatrany dia nihemotra ho an'ny Amerikana tsy sa. Nefa tena niantso mihitsy izy hoe ndao tsika ny fandonao e. Rehefa azy daholo ny fitaovanareo miaro ny abakabaka. Ho alefako le orsenika dia hitako raha mahasakana an'iny nareo. Tsisy letsana anao. Tsara zareo. Dia teneko anareo tsisy mimety Rosia zany fa aza teniteny foana io nareo. Fa raha matanjaka ny Amerikana tokony teo dia efa mifampidify hoe dahoara satria tsy ao amin'ny tany ny angely mifampidify fa Ukraine. Fa tsy zany Amerikana. Anareo amin'izany. Voaingina anie zany ngamba se voaray volana teo sy nandresaka izany anie. Teo tsy tia fampitana. Zany rehetra zany dia profo mitoaka amin'ny tendanareo. Raha tsy maharesy Rosianina zany nareo. Efa hitane zany.
Famody fampiresana sy fampaharezan-tena fotsiny hoe tsy misy maresy Amerikana, mampahery-teny zany. Fa tsy zany ny marina. Eko amin'izay le teny ary amin'ny 15. Rehefa afaka andro maro, tadiavinao rambenarana. Dia ho tonga any amin'ny tany izay novonjena ka afaka tamin'ny sabata ianao. Io le Israel io, hoe andehan'i Israel zany ianao. Dia tany novoriana avy tany amin'ny firenena maro, ny tendrombohitry ny Israely, ho an'ny Israel irosy aminareo, miaraka amin'ny Afrikanina, miaraka amin'ny Arabo, miaraka amin'ny Sinoa, miaraka amin'ny tavaratra rehetrarehetra. Tafiditra eo daholo na Sinoa na inona tany amin'ny Inde. Hitatika ny Inde miaraka tanteraka mihitsy amin'ny Rosianina mihitsy izy. Ary ny azy moa dia fitaovam-piadiana Rosianina daholo ny be dia be ao. Hitantsika ny fiarahan'ny Rosia amin'ny Sinoa. Zao moa izany izy zareo anankiroa dia tena miaraka mihitsy any amin'ny Océan Antarctique, miady amin'ny Océan Antarctique iny zareo. Satria tadiavin'ny Donald Trump zany Groenland sy resaka fanahy-masina karazana io, dia voadonina ny moa zany ny lazainy hoe sécurité ao. Petsy be reo tenikety voadonina sécurité nay dia modimiditra izy. Voadonina sécurité dia modimiditra izy. Miditra ny an-dany, miditra ny ankelany. Efa fifamoana ny rehetra. Ozy ny olona hoe ahoana moa tonga ny fifamonoana. Dia point stratégique atao ndraika zany Océan Antarctique zany, Océan Pacifique zany. Ary tena grave be izy zany. Any amin'ny fotony Antarctique moa fa any tena glace be mihitsy mafy be any amin'ny fatin'ny Antarctique zany tiako teneny. Dia ho aiza ho an'ny Israel hono zareo. Fa efa navoaka avy tany firenena izy ka dia mandro fahizay izy rehetrarehetra. Ary hoe tataka mandro mihitsy izao Israel amin'izao. Navoaka niala tamin'izao tontolo izao izy. Dia niverina amin'ny tany ny jiosy. Efa naverina tamin'ny tany izy tamin'ny taona plus 1822 amin'ny andron'ny SDN, Société des Nations. Mahay an'izany ny mpianatra rehetra izy tao izay izay nandalo terminal. Mahay an'izany. Raha tsy mahay an'izany dia efa nanoro an'izany izay dia narindray izay. Dia navoaka avy tany amin'ny firenena rehetra izy Israel zany naverina tao amin'ny tany izany dia lasa mandro fahizay. Tahaka ny taonandro fahizay rehefa niverina zareo. Saingy tsy mety lamina amin'ny rehetra arabo rehetra satria hoy teny Andriamanitra hoe ho ataoko vato mavesatra amin'ny firenena manodidina mihitsy nareo. Efa nivakiako taminareo iny. Ataoko vato mavesatra amin'ny firenena manodidina. Ka raha niverina amin'ny tany izy dia niteraka problema amin'ny firenena manodidina. Mandraka androany ty ny tena problema amin'ny Liban, problema amin'ny Syrie, problema amin'ny reo Gaza Palestine, problema amin'ny Jordaniana, problema ho an'ny Egypte, problema ho amin'ny Arabo, problema ho amin'ny rehetra mihitsy izy. Atateraka amin'ny tenin'Andriamanitra na niverina amin'ny tany izy dia olana amin'ny manodidina. Araka bokin'ny Zakaria 12 aiza misy io? Zakaria 12 andininy fa roso fatelo. Zakaria 12 mitoy tsara le teny. Aza miteny hoe izay fa te atoy fa any sy ny taninao fa aty tsy miverina tsona tsy ekroviana indray. Zakaria 12 eo sy ny 3. Indro izao hanao an'i Jerosalema, Israel moa zany mazava azy, kapitala Jerosalema. Ka mokapoka mampiraikiraiko amin'ny firenena rehetra manodidina. Ary ny Joda koa hiaran'izany fanaovana fahirano any Jerosalema izany, andiny fahatelo. Ary andro izany Jerosalema dia ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra. Io lasa problema ao Israel mandrakizany miady amin'ny Jordaniana, amin'ny zareo le voateniko teo hoe Liban, zareo Egypte, Gaza, Syrie. Teo zao Syrie nisan'ny problema iny dia efa nidarodaroana zareo tamin'ny bomba taondray. Tena tsy mahay miaina mihitsy. Lasa problema manerana manodidina ao zareo. Dia lasa maneran-tany ny hafaran'izy zay. Ataoko vato mavesatra ho an'ny firenena rehetra. Zany hoe vato mavesatra. Zany hoe mitambesatra aminao zany izy. Vato mavesatra. Ka ratra dia ratra izay rehetra mivesatra anazy. Rehetra manavesatra anazy zany na mitondra anazy dia samy ratratra daholo. Dia ilay mivesatra. Double fonction moa ilay mivesatra zany. Mika jefa tsy kely teny io miteny frantsay ery.
Zacharia 12, Zacharia 12 3, donc il faut expliquer les yeux. 12, voilà. En ce jour-là, je ferai de Jérusalem une pierre pesante pour tous les peuples. Tena zavatra mavesatra mahasositra be zany. Et tous ceux qui la soulèveront seront meurtris. Zay rehetra mivitsatra mibata anazy zany, zany hoe manampy sy manohana anazy zany a. Zay rehetra manao an'izay dia meurtri, maty daholo mihitsy. Simba sy potika. Efa mimana zany nareo reo tanina fa dia miatra nareo ny. Et toutes les nations de la terre s'assembleront contre elle. Ary ny tany eto amin'izao tontolo izao dia hitambatra hiady aminy daholo. Resy ny otanina. Zay na tonga anateny miomana ireo tanina fa tsy solution intsony efa potika ny eo anareo e. Tsy maintsy miditra tsehatra rosi na tianareo na tsy tianareo. Tenin'ny ery zany. Avy any amin'ny dada Iavasosoa. Teny fanambarany mpaminany rehetra tany alohako. Ary amafisiko mihitsy ary nomeko précision amin'izay nareo hoe reto ange zany teneniny zany e. Reto sy reto avy ange zany voalaza eto zany e. Nanome précision amin'izay ny Elias satria tonga farany. Tonga ny fanatanterana an'io teny io dia meko précis tsara hoe risy teneniny zany. Dia mimana ary frantsay fianarana fa voalohany eo rehefa tsy todika efa teneniko ianao tsy mety mbola hikiditra amin'ny lalana tsy fiditra ihany ianao. Zao tsika hiverina amin'izay amin'ilay teny gasy teo. Erika ny aiza misy teo? Ezekiel 38. Dia manomboka amin'ny andininy 13. Tasy aloha fa tsy mety kely. Loatra izy fa lasa nandikana be. Hiakatra. Aiza misy zany tasy andininy 10. Tasy aloha fa voateniko eo. Noho ny afarako teo. Mandro fahaizay mitoetra tsy manana ia. Andininy 11 kely izy teo e. Samonao amin'ny tanana tsy misy manta, na hidy na vavady izy rehetra. Andininy 12 zany Ezekiel 38, Ezekiel 12. Mba mampy sy andropa ary amely indray izay efa rava. Saingy vao misy mponina ankehitriny izao, ka Israel mantsy vao avy niravaina mihitsy ny teo amin'ilay hoe teny dada Iava. Dia voaverina tany. Dia manomboka mba misy olona. Zao ny olona zao fa tafaraka 8 millions ngamany izy rasy diso. 7 millions izy teo dia mety efa niverina ny olona dia efa misy 8 millions ngamany eo. Fa ndray zareo manana problème amin'ity fa hoe matahotra ny zavatra anjoana azy zareo. Teny efa fahadiran'ovana mihitsy ny Israeliana ankehitriny. Da mahatonga zareo leo ady be. Ary ny firenena izay nangonina avy tany amin'ny jentilisa sady ny ary omby sy fana ireo mitoetra amin'ny foiben'ny tany. Hoe mitoetra amin'ny foiben'ny tany zany ny Israeliana. Eto zany dia ny soratra masina mihitsy no miteny fa tsy katolika romanina ny Roma akory ny foiben'ny tany, fa ny foiben'ny tany dia Israel. Israel ny foiben'ny tany. Miainga ao Israel zany ny centre du monde. Zay ny tenin'ny dada malala Iava ao amin'ny soratra masina. Dia jereo moa ny efa niady soletso sabatista reto. Laza fa mba te hametraka amin'ny papa izy dia papa ho ny foiben'ny tany. Dia aza koa misy an'izany. Ka voaritana ny bokin'ny Apokalypse le hoe Apokalypse 17 angambany izy le hoe ilay vehivavy voadidina tendrombohitra dia lazainy fahiroana izy. Nefa lazainy hoe vehivavy voadidina tendrombohitra nefa ny soratra masina hoe ilay vehivavy ny taingina tendrombohitra 7 fa tsy voadidina tendrombohitra 7. Etrandiavy izy dia miinterpréter hoe ilay tendrombohitra 7 manodidina ny Roma zany. Jereo ity fampianarana démonia avoakan'i Jesosy. Fototra mihitsy ny teny io. Izy samy izany no mifanebaka. Adalàna moa rehefa andao tsika toy amin'ny manaraka. 17. Tsy dia danina ary ny mpandrato ny Tarsisy rehetra mba amin'ireo liona ny tanora rehetra dia anao aminao hoe tonga mba mavy va ianao. Nangonao andromba va ireto olona betraka ireto dia lasa volafotsy volamena. Androbarena sy fanana sy azo baby betsaka. Ery izay. 17. Koa maminaniry zanak'olona itenenao migoga hoe zao ny lazainy avy aminao. Moa amin'izany andro iteran'ny Israely oloko mandro faizay izany fa dia tsy ho fantatrao fa izany. Eo izany dada Iava ny teny tanao
Tsy ho afabera zany ho Israela io. Rehefa tezitra io dada Iava io, tsy mety mijano iny atezerany. Io izy hoe amin'izao Israela zao mandry faizay zao fa dia ho avelavelanao fotsiny ve io? Moa amin'izany andro itoeran'ny Israely oloko mandry faizay zany ve dia tsy ho fantatrao ve zany? Eo amin'izay ny toy. Ary ho tonga avy any amin'ny fininanao avy any amin'ny farany avaratra ary ianao. Io zany le goka. Dia aingay avy any amin'ny farany avaratra amin'izay izy. Zany milaza fa Rosia farany avaratra io e. Raha Israela jerevantsika ny repère dia tany dia Moscou eo ambony io. Ary ho tonga avy any amin'ny fininanao avy any amin'ny farany avaratra ianao. Ka ny farany avaratra dia Rosia fa tsy Groenland akory. Koa izay Groenland kely Britika io ve andeha hanafika an'i Israela. Mba misy saina zany le olona teny andreny. Olona 50,000 ingeny no mipetraka ao e. Olona 50,000 sady miaramila ary tsisy akory. Sady an-tanin'ny Danemark anie hoe. Ny tany no dikan'izany. Ka tsy idiran'izany fa Rosia no resahana amin'io. Ary ho tonga avy any amin'ny fininanao avy any amin'ny farany avaratra ianao. Mba amin'ny firenena maro miaraka aminao. Samy mitaingin-tsoavaly. Dia olona maro be sy miaramila betsaka. Anao ina moa reto miaramila betsaka sy olona betsaka reto? Avy niangona tao Rosia. Izay le hoe ao sy ny santran'ny firenena rehetra fa tsy isan'izany Amerikanina zany. Any rava zany. Hiakatra melon'ny Israely oloko tahaka ny fiakatry ny rahona anarina amin'ny tany ianao. Zay le izy. Io le biby dia farany. Ny Alemaina namely faran'ny Israeliana teo. Napotika sy nandravan zareo. Fa ny farany tena namely anazy dia Rosia. Izay no maha biby farany anazy. Io le biby namany fahavalo izy ny boky Apocalypse 17. Ary ho entiko amelon'ny tamika ianao mba ahafantaran'ny firenena rehefa seho masina treny amin'ny ataoko aminao ry goka. Amin'ny andro farany izy efa voalaza tany ambony any zany hoe amin'ny andro farany izay le izay. Zany teny zany zany dia milaza amintsika ny fiafarany ty zao tontolo zao ty. Ny zavatra tena hamelon'ny Israeliana rehetrarehetra. Izao nisy eo. Izao no tanteraka. Dia ho tanteraka zany ty teny ty. Hiatra aminareo. Hiatra amin'ny Amerikanina. Efa nolazaintsika teo fa amin'ny andro farany nisy io zao. Efa niteneniko taminareo vao teo aloha teo hoe amin'ny andro farany. Dia izao ny tranga. Inona moa zany ny azon'olo tenenina tony olombelona? Inona zahatra ho lazainareo amin'izao teny marina zao? Efa hitantsika kely izy. Efa miseho kely izy. Ao amin'ny 19:10. Hiakatra amelon'ny Israely oloko tahaka ny fiakatry rahona anarina ny tany ianao. Any amparany no tongo zany. Izy moa zao no milaza fa tsy efa zany zao ny sary misy. Ny lolon'ny Arabo amin'ny Israeliana, ny lolon'ny Rosianina amin'ny Israeliana. Israeliana izay mananany Rosianina rehetrarehetra io. Zapy Rosian'ny Amerikanina ao ambadika ao. Manao izay hampahaly amin'ny Rosianina foana ny Amerikanina fomba rehetrarehetra. Nareo ve havitanao an'izany? Imezan'ny Rosianina fotsiny nareo. Lazainareo fa malemy ny ekonomian'ny Rosianina noho ny amin'ilay embargo mahazo anazy, noho ny amin'ilay adiny ao a Ukraine. Fangareo miraharaha zany nareo. Tsy misy evakian'izy ireo loha aby anie zany zavatra zany. Eo am-pelatanandreo eo any fandringanana azo tontolo zao hoe matoa afaka mamely ny Israeliana zao nge ny Rosianina sy ireo Afrikana sy ny karazany miaraka amin'ny Arabo sy ny karazan'ireo mahery ny eo am-pelatanany zareo ny dikan'izao. Azo edivana zareo. Dia omeko anareo daholo ary ny teny rehetra mikasika eny amin'izay hoe tsy azo edivana fa tsy maintsy tonga ao Israela zareo. Eno tsara ny tenin'ny Joel toko 4. Itsika hijery an'ity teny ity indray. Joel toko 4 eo vakitsika. Joel toko 4:1. Fa ino ireo andro ireo tsy amin'izay fotoana izay raha ampodiko ny Joda sy ny Jerosalema avy any amin'ny fahababony. 2. Dia angoloko ny jentilisa rehetra ka ho entiko midina ao amin'ny lohasan'i Josafata. Io lohasan'i Josafata io ilay atao hoe Aramagetona. Satria io lohasan'i Josafata io zany io ilay tany lemaka be eo ampototry ny tendrombohitra Megiddo any Israel. Ka ny tendrombohitra Megiddo dia atao hoe Aramagetona. Hoe Har Megiddo. Amin'ny teny gasy atao hoe Aramagetona.
Ny manakaiky an'io tendrombohitra io ny lohasaha eo akaikiny eo dia lohasahan'i Josafata. Anankiray io toerana io zany, fa ny fiantsoana fotsiny samy hafa. Dia angoroko ny jentilisa rehetra ka hoentiko midina amin'ny lohasahan'i Josafata. Ary eo no ifandarako aminy noho ny amin'ny Israely oloko sy lovako, izay naheliny tany amin'ny jentilisa ka nozarazarainy ny tanyko. Sady nanaovany loka ny oloko, amaly zany dada Iava, fa mbola loza ihany koa nefa manjony Israelianina amin'izany. Dia noho dia zazalahy no nataony takalo ny vehivavy janka, ary zazavavy no namidiny divay ka nosotroiny. Tsy ny maro samihafa zany. Dia ndao nikivakitsika ny fa lava be moa dia aleo dikantsika aloha. Amin'ny 5:4 angambany izay. 11 Joël 4:11. Avy afaingana ianareo jentilisa rehetra eny manodidina eny. Ento midinao no maherinao Iavao. Ifohan'ny jentilisa ka hiakatra ao amin'ny lohasahan'i Josafata. Fa ao nipetrahako hitsara ny jentilisa rehetra avy eny manodidina eny. Zany hoe hamely Israelianina zany aloha zany ny Rosianina sy ny parika miaraka aminy sy izay firena tafaraka aminy. Dia amin'izay fotoan'izay dada Iava vao hidina amin'izay amin'ny alalan'ny Yahosoa andrava sy anapotika any Goga. Zay ny fandehan'ilay tantara zay raha tsy mahay nareo. Ary soy ny fijinjana fa masaka ny vokatra avy ireo ka manosose mba hafeno ny famiazam-boaloboka azafady mihoatra ny vata famantazana fa be ny faratsidy. 4:20 azy. Izany vahoaka mireondreonao amin'ny lohasaha fitsarana. Fa efa tongotra ny andro ny Iava ao amin'ny lohasaha fitsarana. Ny masoandro sy ny volana ho tonga maizina, kitana tsy mirapiratra. Fa Iava mierinao ziona ka mampikotroka ny eo Jerosalema ka iororo ny tany aman-danitra. Fa Iava kosa dia ho fialofana ho an'ny olony sy fiarovana mafy ho an'ny zanak'Israely. Ary dia ho fantatrareo fa izao ny Avandriamanitra reo izay monina ho ziona tendrombohitry masina. Fady dia ho masony Jerosalema. Zay zany le teny milaza hoe tena zava-doza ny tranga ao Israel. Dia ho vakitsika amin'izay ny teny anketra amin'ny boky ny Apokalipsia 5:20 indray vakitsika. Mbola namarina izay ady faran'izay tsika. Apokalipsia 5:20 andininy 2:20. 2:20. Ozy dia ny 13 zay koa moa 14, 15, 16. Io ny amaranako anazy indray ny amin'ny androany. Ary ny fahenana pedina ny taondoviany tamin'ny io ny Eufrate ho lehibe. Dia ritra ny ranony hanamboarana ny lalan'ireny mpanjaka avy eny amin'ny fiposahan'ny masoandro. Ka iza moa ny mpanjaka avy eny amin'ny fiposahan'ny masoandro raha tsy Chine. Eny nareo aza mba mety ehitra amin'io tatsinanan'io ry Amerikanina sy zany mba manoro hevitra foana aza mino an'izany Ukraine zany hiaraka aminareo. Zany mba dadabe ny Rosia. Efa mba miteny azany fa efa tsy mihaino moa nareo dia nareo ny nareo. Aza mba mino an'izany sinoa zany hoe resaka diplomasia hoy. Aza mino an'izany. Mivadika daholo ny lohan'ireo satria baiko ny dadanay Iava io dia tsisy hevitra tsony. Efa niteny dada Iava tsy manao na inona raha tsy efa milaza ny heviny ampaminany mpanompony. Efa tena manome sosikevitra sy miteny hoe aza mba mino an'ireto. Fa dia tena faheo nareo. Aza mino an'izany Inde zany nareo. Aza mino an'izany Japonais zany hoe miaraka aminareo zany. Aza mino an'izany Korea zany hiaraka aminareo zany. Vadika daholo zalety zany. Fa miararavela ty dia mety misy fa tsy ireo tsy faly aminareo zany reo. Ahoana moa ny afaly an'ny Japonais izay nidaroanareo ry Amerikanina tamin'ny bomba atomika. Fa Hiroshima sy Nagasaki. Ahoana moa ny itiavany ianareo? Ny razambeny ara ny vonoanareo. Mba tonga sainy. Koreanina zany na miady ireo mpirahalahy foana ireo. Rehefa tonga amin'izay ny fifanarandreo amin'ny fotoana tsy ampozinareo ireo nangeny manangam-pahavaly eo. Nefa misy moa sasany dia fitaovam-piadiana Koreanina Corée du Sud apetrany any amin'ny faritry ny eo taminany. Ve ahoana? Zany no mahatonga ana miteny hoe tena mba adinio nareo milaza fa mitana baiboly ny tananareo tandrifanareo. Anareo tena misosarotra amin'io baiboly io nareo. Nefa nareo misy tsy mahafantatry ny inona zavatra soratanao.
Satria ny Andriamanitra Jesosy nareo nkeka tsisy. Zay natonga ny Eliana mpiantry ny fampianarana hoe vadin'io Jesosy eranareo fa mpiara-miasa amin'ny divoly ange io. Iraka anaty divoly io. Dia jereo ny ataonareo fa zahatra any amin'ny tsy izy mihitsiny. Raha tokony ho faty elaela mbola malaky mahakiaingana amin'ity zavatra ataonareo ity satria mahatoky fahavalo nareo. Tsy nareo izay tsy mahatoky an'io. Kony miaraka aminazy. Kony manohana anazy. Dia ka izay kosa nge mba mihinana le arenao anatiny eo nandrarahindreo an'izany. Ianareo ke ny ten'Andriamanitra tsy maintsy mandeha manaraka andreo. Ary nareo koa tsy afaka mandany teny dadanay Yaya Soa. Tsy afaka mandany izany Donald Trump président américain. Tsy afaka mandany izany i François Emmanuel Macron fa tsy François Hollande, Emmanuel Macron. Tsy afaka mandany izany ny mpanjaka anglisy, prime ministre anglisy. Tsy afaka mandany izany ny chancelier allemand, ny OTAN. Tsisy afaka manohitra an'izany koa na ny sinoa, na ny arabo, na ny afrikana, na ny iraniana, na ny tatsinana rehetrarehetra tavaratra miaraka ambosany. Samy tsisy afaka mamary an'io teny idao satria fa teny midina, teny mandeha, zay fahazavainy ely azy. Da misy inazonareo teo. Apocalypse 16. Dia ritra ny rano ny anamboarany lalandreny mpanjakany avy any amin'ny fiposany masoandro. Ka jereo tsara fa ny sinoa izao no tena mpanamboatra lalana. Ary ritra ny On'ny Eufrate tena ritra mihitsy. Izy ary amin'izao tsy fa miritra mihitsy. Efa mety tsisy rano tsony ny On'ny Eufrate rehetrarehetra any zao. Tigra, Pishon moa izay. Pishon. Tigra, Pishon, Eufrate, tsy haiko ny anankiray na ny anankiray tsy tadidiko. Efa ritra daholo izany. Mba hanamboarana ny lalan'ireny mpanjaka avy any fiposany masoandro. Zany hoe andeha ho any koa zany zareo sinoa tatsinanana. Ny sinoa ny tatsinanana samy miketriketriky ny andeha hanao zava-toa zany satria arenako. Endreo indray arena ny tiana tongavana nefa ny lozo be matsiravana efa miandry an'izareo. Taony Ahosoa faisely hafa ay. Ilay Asia Ahosoa hiaraka mihitsiny ka. Ary tena hiaraka tanteraka mihitsiny. Ianao ve hiaraka iseho amin'ny Ahosoa ny amin'ny lanitry ny ambony eny? Voalazanao. Tena mandeha mihitsiny izany sary izany. Tena hisy mihitsiny izany. Zany mahatonga ny Elia mielo lalana anazy. Ay. Ga zany tsy hainao dia ampahafantaninao raha tsy hainao. 140. Ary nahita aho fa indreo nisy fanahy maloto telo tahaka ny saona. Avy tamin'ny vavan'ilay drakona, tamin'ny vavan'ilay bibidia, ary tamin'ny vavan'ilay mpamina ny sandoka. Izany fanahy ratsy daholo nivoaka avy any amin'ireo devoly be ireo. Ianao aza miaraka amin'ny devoly fa zao ny anjohanareo. Fa fanahy ny demonia ka manao famantarana sady nakany amin'ny mpanjakany izao tontolo izao mba nangona azy amin'ilay adin'ilay andro lehibe n'Andriamanitra tsy toa. Any hoe efa nisotomy ny devoly daholo amin'izay zany ilay miaramila rehetra ho avy andeha hiady amin'izay. Natsoa zareo amin'izay ilay mpanjaka satria ho avy Ahosoa sy Elia miaraka amin'ny miaramila ny lanitra landra izay efa voamana tamin'izany tokoa. Dia miaramila Yezus tamanotro moa fa ina moa izany miady fa zatra fa efa nasery fireneny mandeha amin'izany tsy zatra tsisy azo atao ninina izany. Fa efa ny lanitra mandeha amin'izany hitantsika eo toyny. 150. Indro avy toy ny mpangalatra aho. Afady sambatra izay miambina ka miaro ny fitafiny fandro mandeha mitanjaka izy ka hita ny famenarany. Sambatra izay miambina ka miaro ny fitafiny. Io ny teneniko anareo ondry kely ny Ahosoa rehetra hoe ambeny ny fitafinareo. Ambeny ilay akanjo entinareo amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry mba tsy menatra nareo mason'ny Ahosoa ka hibridany eo anatrehany. Satria tsy ahazaka ny fijeriny Ahosoa nareo. Tsy dada malahai ava. Dia nareo mety mibridanareo ka rehefa mibridanareo dia tsy mpanemielo satria ratsy ny dikan'izany inge. Ataovy tsara ny fitafinareo. Ataovy tsara ny fitiavanareo any Ahosoa. Aseho mihitsy ilay fitiavanareo any Ahosoa amin'ny fomba rehetrarehetra mihitsy. Tsy mibridany nareo. Ilay fitafiana inge fiainareo tsara. Aiza ilay fitafiana tena azo ny ten'Andriamanitra. Raha jerevantsika ny boky ny Apocalypse 19. Kely antsika io. Apocalypse 19. 19:8 angamba izy safiny. 19:8 Apocalypse 19:8. Ary nasaina ny tafo rongony fotsy madinika sady madio no mangatsakitsaky izy. Io ilay fitafiana fotsy madinika zany. Fa izany rongony fotsy madinika izany dia ny asa marina nataon'ny olona masina. Ny olona masina irery ihany no manao io asa masina io.
Fa ny olona maloto tsy mpanota tsy mahazo manao an'io sady tsy afaka manao an'io satria tsy mahazo akanjo izy. Fa ny olona masina ho any amin'ny lanitra tena manao an'io asa masina io, manohana ny asany Ehosoa, izay mariky ny fitiavana ny Ehosoa, mitady fanahy vonjena dia manohana ny asany Ehosoa. Sambatra izay manao an'izany ny ten'Andriamanitra. Mahazo ny fitafiana izy ka tsy mandoto ny fitafiana, ary nasiana ny tafy akanjo rongony fotsy madinika sady madio izy. Asa maro nataon'ny olona masina izany. Ataovy tsara ny asany Ehosoa, mari-pitiavana ny Ehosoa aza. Na iza niza teo any amin'ny lanitra dia manaova an'izany. Fa rehefa tsy teo any aza manao izany, fa izany koa tsy olana. Tsy terena nge izany. Ny fitiavana izany tsy terena, fa rehefa tian'ny Ehosoa anao teo any amin'ny lanitra dia ataovy dia tafiditra tsara. Ary tia sady tsy manao ratsy intsony. Rehefa tsy tiana azy manao, ino moa nanaovanao izany? Ny olona tia any manao an'izany dia sady manona ny asany Ehosoa mba handehanana izao manerana an'izao tontolo izao, mba ahazahoana fitafiana. Rehefa tsy tia azo fitafiana dia aza manao vita. Ozy ny vazaha hoe un point c'est tout. Voilà. Apocalypse 16. Ary nangonina 15 eo vakio kely le 15 teo. Indro avy toy ny mpangalatra aho, sambatra izay miambina ka miaro an'ilay fitafiana. Arovy ilay fitafiana amin'ny fahamasinana. Tsy mety manao ratsy intsony, tsy tia manao ratsy, manao tsara ny asany Ehosoa. Ary tena manohana mafy ny asany Ehosoa. Satria ny asa masina ny tokony tohanana fa tsy ny asan'ny demony ary ny tohananao. Asa mamokatra mpanota ve no ny tohananao mba misiva fisainana amin'izay ilay olona. Io antsika ny teny. Ka miaro ny fitafiana, fandroa mandeha mitanjaka izy ka entany fahamenarana. Ka hiboridana maro ianao rehefa tsy rarahany izany teny izany. Eo tahaka ny Iady Maseiva na Damaseva ozy nareo. Hiboridana ka nandositra n'Andriamanitra ny tavan'ny dada Iada. 15. Anangoniny eo tany atao amin'ny teny Hebreo hoe Aramagedona ireo. Ao izany nanangonana an'ilay ady. Ka dikany Aramagedona teny botra Megido. Io apototry ny lohasan'i Josafaty izy io. Ary mahazaka olona hatrany amin'ny 200 000 eo. Iady fotsiny. Izay ny famaranako ny teniko a. Samia miambina tsara. Izay nandrehan'izany fampianarana izany a. Fampianarana fafiry angambana io fa dia nareo amin'ny teknisianina io mahay ilay anaran'ny fampianarana. Dia amboary kely izany ny fampianarana sy vilarana. Fampianarana anankiray mikasika ny amiandro farany izay nampianariko izay. Morito indray izy io amin'ny Zoma. Fahitantsika indray ny toy ina indray no mety ho tenen'ny Ehosoa. Efa nazavaiko taminareo mihitsy izao ny zavatra rehetrarehetra. Ny endry mahita ny loza ka mery dia dala mandrosoka avoa. Tsy maintsy tanteraka dao izay nitenen'ny ambasadeur-n'i Ehosoa. Ziadia Elia. Hitondra teny lantilanty izy. Mahaiza manaraka. Mahaiza mandray lesona. Mahaiza mandray toromarika. Ataovy izay hidirany amin'ny lanitra miaraka aminy. Tsy tafidy tany mihitsy rehefa mpanota fa mba tonga saina. Elia rery ihany teto amin'ity planeta Terranareo ity navita namadika olona ho lasa tsy mpanota intsony. Izany no porofo fa ny rahan'i Ehosoa avy any amin'ny lanitra izy. Hitondra olona ho any amin'ny Ehosoa. Satria hatramin'ny farany dia tsy mpanota izay miaraka aminy. Tainao soa ianao izay teo any amin'ny lanitra ihany koa. Efa ity Elia efa miteny aminao foana nge zahay. Efa tonga ane zahay. Efa miteny aminao nge zahay ity zahay. Ity ilay nitadiavinao sy niandrasanao. Ny adalanao foana ane tsy mety manatona e. Efa inona tsy efa hitan'ny masonao. Olona efa afaka amin'ny fahotana efa tsy manota intsony. Inona ke nitadiavina raha ohatra ka hiaraka amin'Andriamanitra. Tsy izany lasa tsy mpanota intsony izany ve nitadiavina. Valiny izany no tadiavina. Satria izany no afaka makany amin'ny lanitra. Fa tsy ny fagagana akory na ny fanasitrahana. Izy amlaza fa raha misy zany dia tonga any ianao. Ianao renge mbola mpanota foana na nahita fagagana sy fanasitrahana. Anao mbola tsy mpanota foana mandraka andro any. Valy teny meko anao tsy makany amin'ny lanitra anao izany. Mba mieritreritra. Ary ny taranaka fa ratsy fanahy no fatrapitady famantarana sy fagagana. Aza miditra amin'izany. Ny taranaka ratsy fanahy no fatrapitady famantarana sy fagagana. Kaza miditra amin'izany. Mitonanao Elia mandianana na marina. Tsy fagagana intsony ilaina na fahitana na fanasitrana tsy izany. Fa ianao lasa tsy mpanota intsony. Izany no ilaina zao. Andao anatona ny Elia. Hoentiko any amin'ny Ehosoa ianao. Ho any amin'ny Ehosoa tsika rehetrarehetra. Teny marina nge zahay. Ho any amin'ny Ehosoa tsika. Raha soanao tonga soty amin'ny Ehosoa. Arifa afaka tsika. Loatra betsaka tata Maria avany amin'izany teny izany.
tena mahalala anay mihitsy ianao, tena tiako mihitsy ianao. Vonjeo ny olona dada Iava malalo. Arovo ny olona, afao ny olona, sitrano ny olona dia ny fanahiny, mba hitodika amin'izao teny marina zao. Ahafantatra fa misy loza be mahatsiravy efa miandry, ary efa mandeha zany loza zany. Tsy hoe koa ne mbola ho avy, efa misy, efa tonga eto, efa mandeha eto, efa migadona eto. Zany mahatonga ana mangataka hoe dada Iava aho, vonjeo ny olona izay mbola azo vonjeny. Vonjeo ny hafa firenena rehetrarehetra. Ataovy mahay ny tenin'ny Eliary zareo dada Iava aho. Ny hafa firenena na ny malagasy mbola misy ambony tavela mbola ho ampidirinao farany. Ataovy miditra daholo ny rehetrarehetra. Mangataka ny fahatsaranao zany, fitiavanao, enio izay fangatahany Eliary. Dada Iava aho, voninahitra no mandrakizay. Mamalia vavaka ary mamalia antso, da io zany teny rehetra zany. Hitondra soa ny zetra nandray ny teny ange ny teninao, ary ho fiarovanao anazy. Tena fitahianao anazy ary fanasitranao an'ny fanahiny. Ary efa nisitranao ny fanahiny dia sitranao azy ny nofony. Dada Iava aho, voninahitra no mandrakizay. Amin'ny anaranao Iahosoa malalaka, nanaovaka an'izany teny rehetra zany ny amin'ny dada malala Iava. Halleluja. Amen. Dia izay indray ny fiarahantsika tamin'ny teny io ity, raha tsy antsika samy tenao soa, ho amin'ny fitohizan'ny fiarahantsika indray amin'ny zoma ho avy izao, taina soa ataony, veloma mandra-piona, mandra-piresaka indray.